Fanompoam-be 2017, tsy maintsy handeha ary ho tontosaina eny anivon'ny Doany Miarinarivo Efadahy Manakasina. Na dia eo aza ny tsaho izay aelin'ny andian'olona mikasa hanakorotana izany. Nanamafy ny Ampanjakaben'ny Boeny mitondra eny amin'ny Doany Miarinarivo Efadahy Manakasina fa tsy maintsy hisy ity fanompoam-be ity. Manohana izany ihany koa ireo mpiara-mitantana eny amin'ity doany. Zao Ampanjaka ben'ny Boeny mitsangana eto zao, magnazava aho, ny fanompoa-be tsy maintsy misy fa aza ampihorohoroin'olo ambadika agny hoe tsisy fanompoa-be, tsy marigny zany fa tsy maintsy ho hisy ny fanompoa-be, tsy volagna koa ny ambesantsika izy io fa andro. Tse tsy miroso ny fanompoan-dRamosara, iny ny vahoaka manontolo eran'ny tany, eran'i Madagasikara manontolo. Avia nareo manompo, tsisy ampisakatsakagna io, tsisy raha atahoragna io, zahay mpitatagna azy io ato, zahay ato ny manantany, ato ny zegny ataony fahatelo, ato ny be varavara, ato ny magnangy jiaby retraretra ny ampanjaka ato, président ny ampanjaka ato, jiaby aminay ato izy io, tsisy raha atahoranareo fa manongà nareo manompo. Nanotrona izao fanambarana izao ny filohan'ny Ampanjaka eto Madagasikara sy ny fahatelo eny amin'ny Dohanin'ny Efadahy Manankasina. Nampitandrina ihany koa izy ireo an'ireo izay mikasa hanakorotana sy hanafoana izany fanompoam-be izay isan'ny endrika isehoan'ny kolontsaina malagasy eto amin'ny faritra Boeny izany fa tsy hitsitsy izy ireo hanafaizana ireo izay mitady hanakorontana. Fa za te hitodika kely amle namana mila manakorontana. Amin'ity taona ity dia tsy maintsy milamina ny fanompoa ary tsy maintsy atao fa mampitandrina ho an'le olona izay mikasa hanakorontana anay. Dia tanàna ity misy fanjakana ka nefa zany dia efa message kely aminareo. Raha misy entanareo ato amin'ny razana, razana zany alao ny nenao fa raha ohatra ka tsisy Aoka anao hipetraka tsara. Ze olo manao tsao ambadimbadika agny, manao hoe tsisy, manao hoe fanompoa kara zao tsy misy, vandy zany, fandrebirebegna anareo regny, fa ny fanompoagna misy tompoko lahy tompoko vavy, zay am fotoagna zeo an, nahazo message zay avy tany Antsohihy, misy taratasy mandehandeha agny, tsy aminy agnarany princesse Soamody, Ray Antsohihy dia Ray any Tamatave isan'ny mikaroko taratasy io zahay miala tsigny zay lahy eh! La tojonay taratasy io mahogo avadiky batata eh! Filao avadiky alovo miala tsigny zay tompoko lahy tompoko vavy misaotra. Mbola mipetraka araka izany ary efa vonona tanteraka ny fandaharam-potoana rehetra amin'ny fanatanterahana ny fanompoam-be 2017. Atomboka amin'ny famahana varavarana tahaka ny efa mahazatra isan-taona. Amin'ny le 30 ny tsy mandrimandry any amin'ny Dadilay Sahabe Dadilay Dodo amin'ny Villa Fagnazava. Le premier zany manonga ny omby avy any miakatra eto Adohany. Amin'ny le deux zany ny tsy mandrimandry eto amin'ny Douane Miarinarivo momba ny famahana varavarana. Le trois zany mampandry ny Behoro antsika mamaha varavarana. Ka manentana anareo jiaby ry havako e, tsy agnavagna na ny lehilahy na ny magnangy na ny boaka avaratra, boaka atsimo, boaka andrefa, boaka antignana, manentana anareo zay ho tonga hamonjy ny fanompoan-drazana eto amin'ny Douane Miarinarivo fa zay ny responsable ato zay mampandroso anareo.